Anatiny raba to classy to kuvavi tungasu injai ito ni fandara manukana ito amni record FM simi faita lafta amni iti ala iti mana bayini injai ni fandara manukana amni izawala izau andima tua raza funda zaka fleuris izai tukandaite oni vuni firabun kirenena asadi yankua tukandaite voluni awanatini ititkasa asara mirabado tuku tungasu ala tinzau fandara manukana izau. Mereka nama na alpha, mereka ni jirin ni terikat, ar mereka nak merkasi. Risaka makas ke fiang kiri, sekali kap bini, kap misen kun laf nagat sosial, kap fatara nama misen sukun, makas ke ni iti, ONG sah iti, fah merum zai cai zai, dalut si kalam gala, andin kan fiang kiri ni na, sadi hamat ata yang kue, ujo cato tan miti ufuwaran zotu dalam kiri ni na, mafa pana angki iti ni izau. Vomali nisangana ni otku de justice, fanta ina petaka abitani, we aliuti na agam tukunis amze andrek zai petaka mvi ni hashizi. Ankoatran' izay ahoana na zahoana antoka fa tsy hisy mpanao politika na mpitondra ambony hialokaloka ao ambadiky n'io HEC io tompoko. Iara-malala zava-misy ny firenena zany hoe tsy de misy loatra ny fanatanjahantena. Zao de voaporofo fa misy olona na sokajin'olona ambony lalàna eto Madagasikara. Efa ela ny takiana ny lalàm-pandrenana hoe rehefa afaka manao sermon président république de roa mbiny folo volana après tokony mitsangany asdizio vo androany misy ny présentation na sermon zany hoe officiel fa hoe mitsangana ny haute cour de justice. Zay rehetra zay a saika tsy tanteraka raha tsy nisy ny tolom-bahoaka ny tatiny solomamam-bahoaka telo amby folo zay mikendry fivoahana eto Madagasikara. Ka misy na hoisy ve ny indépendance ny HEC ny haute cour de justice na tsy hoisy, ny mampalahelo fotsiny de hoe ohatrany efa te iteny sady ny olona hoe sao de mba resaka atsikatsika na kamakama no misy ao anatin'ny HEC. Eno amin'ny anao manjery hoe misy vadina ministra membre ao anatin'ny haute cour de justice. Mety aletsary anatin'ny saina hoe ho possible ve ramatoa io a hitsara ny olona akaiky ny vadiny na namany vadiny na fotoana ray amin'ny vadiny a ko vraiment impartial neutre a fa tsy tsandraka ny fampiarany lalàna velona. Zay anatiray ny teny hoe misy tsy hoisy ve ny indépendance neutralité. Ao koa ny hoe naninona moa natsangana akaikaingana koa zany a ny institution anakiray mikasika la fiarovana zan'olombelona kanefa zavatra tokony efa nitsangana hatramin'ny ela. Io moa lasa motif hoe natokany la HEC voazao nitsangana. Ka zay rehetra zay koa de hoe sao de mba misy firaisana entre guillemets tsy kombakomba amin'ny le olo tokony anakana azy. Ka zay aloha mbola mirary ka mirary ny fahindreny tsirairay ao anatin'ny haute cour de justice na avy amin'ny androm-panjakana iny izy na sopitenany inona izy a mba hitandro manjakariva ny hoe alana velona mba hitsisino zay le zavatra misy amin'izao fotoana de hoe olona ambony lalàna na sokajin'olona ambony lalàna fa hoe ho ambany lalàna daholo ny olona rehetra ary ho tsaraina amin'ny tokony ho izy ary hosaziana amin'ny sazy fanandrify amin'ny lalàna izay ampiarina eo. Ka zay indrindra efa narosonao le izy ty hoe matetika rahaky ny lalàna ny HEC natao anafay anasazy na atao hitsitsika hoe ampigadra an'izay mpitondra ambony. Mipetraka moa ny fanontaniana teo hoe mety ho azo antoka ve misiny izay sa atsy efa anisany ny ampahana valiteny nataonao teo fa mahakasika ny rafitra amin'ny ankapobeny mety hanahoana zany ny fomba fiasa marina fa tsy mpitsara atsika fa anisan'ny société civile zay miaro ny zon'olombelona ihany koa ianao misy kambana ihany koa miaro ny zon'olombelona ao anatin'ny HEC mety ho voaratsa daholo ve ny antoatoatra rehetra ahafahanangoso ao anatin'izay tena andraikitra sahariny izay teo. Ny fanajarany zon'olombelona manko ohatra ny revy aloha e hatramin'izao na tsy eto amintsika ary na eran'izao tontolo izao mbola hitantsika ny fanetsikitsana na lany mitontsika hoe ny zon'olombelona votsena teo a tamin'ny 20 avril hitantsika hoe misy famonoan'olona
article 3 n'a tenu du numéro le début droit à la vie droit à la vie ça veut dire tout qu'on est revenu à nier tout qu'on m'a nandu le la yen quand il faut nous avons dit que nous faisons refaire hydna quand il y a nous ne partons ni sur le bamba ou quand il fait un petit poule ni va au cas de tout en arrière c'est pas entre la crème à la zone pour lui autant de la rivière ni fois la zone de l'ombre la zone c'est qu'un tac on va te dire ravitina marina ny ho hajaina zy olombelona tokony ho hoisy ny sazy môdely sazy môdely de hoe raha misy mandika azy de tokony ho saziana mifanaraka amin'ny didy amandalàna amikasanzany tsaroantsika tamin'ny polom-bahoatana amin'ny 91 90 reny 12 reny maro olona maty maro olona maty ny tamin'ny 7 février maro olona maty 21 avril vao teo misy roa na telo maty arakaraka ny information hoe misy telo nefatra tsy atolo firy maro olona maty fa misy ihany maty tena misy fa tsy homony kanefa mbola tsy misy hatramin'izao hoe ny voasazy ny voasazy hoe io fa ny voasazy le olona tompona andraikitra voalohany nanana mibaiko ny mitifitra nanana requisition tsy misy mila tsiny mila fontrofotsiny hoe amin'ny tele hoe anao fiampivanana fampivanana ka vitany hoe ainana foy matongy misy ainana foy dia misy maratra ao ny fony reny fianakaviany maratra matsy ny tariny ireny ve dia hotsotsinovina fotsiny olombelona ky ireny ka izay mitonga amin'ny teny hoe ohatrany mbola reviny hoe isy ny fanajana zolombelona ka re olona solotenany androm-panjakana na hoe institution anakiray mikasika ny zolombelona ao anatin'ny haute cour de justice miangavanareo zay a mba hitsangana hijoro ampamarinana hiaro ny hoe ny fanajana zolombelona raha zay ny ampatanteraka kely mba misy fivoana ny fitantanam-pirenena ny Madagasikara Natsitika hoe ihany koa fa misy ireo olona heverina fa tompona antoka amin'ireny zava-nitranga ireny raha mitsanga io HGC io amin'izao fotoana izao mbola azo atao hoe tompony karazana interpellation ny zavatra efa nitranga tany aloha hoe ho tsaraina amin'izay hosokafana avokoa ny fanadiadiana rehetra mahakasika ny raharaha mafahapara teto amin'ny firenena izay veranjavy ny ombinimbiny mety mbola ho tafiditra ao anatin'ny sehatrata izay andriketan'ny HGC amin'izao ve izay na dia efa lasa zay tarinaka zay mihitsy anao reny satria zao moa mba tsy fantatra hoe ona le mbola detaille fiasan'ny astrazi fonsolomany sy ny hoe ahoana ny nana bureau tatan'io ary mbola hoe ivoro zareo a nangana azy hoe izany fino izany prodet fitsy ny tariny ka ny rarina de hoe tokony raha marina fa hoe itsika iro sao fampiavana am-pirenena iro sao fitoniana iro sao amin'ny hoe malagasy mivoatra dia tsy tokony misy fery tsy tokony misy halahelo tsy tokony misy raha latsaka ka hoe hadino antsakabary hatramin'izao mbola tsy hivoaka hoe aiza ny valy fanatadiana iza ny voasazy tena vatana misy olona matange le raha matobe tao an-tranony maty ho azy le olona miraraka mirary zahay a mba isiny hoe raha ohatra ka hoe zay ny tokony izy mba isiny hoe fotony fampiavanana siny hoe firosoana amin'ny fampanosoana aleoa zay marary rehetra afaka itory le fitorina koa manko zao e mety misy anamandininy lalam-pandrinana siny lalana maro samihafa de hoe tsy isak'olona na individu nosokajon'olona afaka itory ao amin'ny asizy fa mety ataontsika hoe sokajina vondrona atao hoe parlementaira na koa hoe chef d'institution na koa hoe sotako inona fa ny tokony ho izy a raha vraiment tsika zany hoijery hoe ahoana ny analanany alahelo ny fery isin'ny fampiavanana marina aleo de hoe raha misy malahelo any
mafaka mampetraka dossier dia mitory am'le tompona andraikitra nanao le baiko nanao le baiko ka hitantsika io ny tony isaka lalàna avokoa izay rehetra izay fa hoe tsy amin'ny fitsarana avy moalalam-panorenana ihany koa isika satria dia nafapana ny toedraga miaraka nidina teo foana ireo sombambaoka telo amby fitopolo izay nitaky ihany koa ny fitoriana isa antsokajiny fa tsy maninona fana dia tara tsy tara iverantsika ny fanapahana izay noraisiny fitsarana avy moalalam-panorenana iny raha ny fahitanao azy manokana tompoko hoe mipetraka amin'ny tokony izy ve izay fanapahana izay inona ny mety ho vokatsony mety ho vokadratsiny fa ohatra fotsiny sampiona raha iresaka ny mahakasika ny fampiarany article 54 fotsiny ihany sika izay miteraka resabe amin'izao fotoana izao manana fijery manoka raha vinanao anatin'izay za aloha mbola manontany tena hatramin'izao hoe jurisprudence avy aiza moa ny raisin'la ACC haute cour constitutionnelle namoana la fanapahana iny satria amin'ny tokony izy a tsy tokony andaikitry ny ACC miteny hoe rabana ny gouvernementa zavatra fa nanaovana rekety zavatra fa nyvoaka ny rekety ny sombavambahoaka zay anatin'ny fivoana mitaky fivoana de hoe déseance ny président république noho ny tsy natsangana ny ACC ka zay aloha efa masamy teny ihany am'le fanapana ny voaka de hoe ohatrany hoe na ny garant antoka ny fanajanany lalam-panorena lalam-panorena dia efa miala anatin'ny lalam-panorenana ka mampanontany tena hoe namorona jurisprudence jurisprudence aviaiza nanaovana le izy a sa hoe nandeha ny enterime ny dinika nataony le médiateur international reny tapaka tany le izy de aiza ny instance mahafaka malasa le izy ho ara-dalàna de nomena ny ACC ny ACC namoaka amin'ny fanapahany de hoe io le izy mavoaka zay ve le izy raha zay le izy de ohatrany mampalahelo satria ohatrany hoe aritra amin'ny ACC ve mbola baikio ny comité international ACC zay garant ny fanajana ny lalam-panorenantsika lalam-panorenantsika zay lalana fototra itonana ny tany sy ny firenena ka zay aloha tena mahasamy teny fa hoe io ihany avin'ny olona miteniko eny amin'ny arabe eny amin'ny fiarahamonina amin'ny ana manjery hoe so de mba io ACC io ny fototra mampisoka ohatrana eto Madagasikara verina tanalohantsika hoe tamin'ny fotoana ny filoham-pirenena ratsiraka nanao namoaka valim-pifidianana tamin'ny 2001 namoaka izy de nisy koa nivoaka tafana toka tamin'ny fitondrana ny filo Marc Ravalomanana ny ACC roa ndo zany nanao nampanao serment tsy fantatra ntsony hoe le serment voalohany ve no tena ara-dalàna sa le serment faharoa zay nampanaovany teo anatrehny ACC mbola sese io koa io a pacte de responsabilité io pacte de responsabilité io ny mbola tsy ho anatin' le constitution ihany fa natao fotsiny le izy angamba mba isiny fitoniana ty Madagasikara zao indray tonga ny fanapahana hoe tsy déçu tsy niaritra amin'ny filoam-pirenena le déseance fa any amin'ny gouvernement ny ravahana ny ravahana koa le gouvernement na ho ravahana de mbola misy problème koa hoe ahoana koa moa le fanajana article 54 maro fa mifijery amin'io andaniny jery hoe ny maronisa antoko na vondrona toko maramisa ao anatin'ny antinirampirenena no tokony manome ny anarana ho tendrena premier ministre ny atao ambadi koa miteny hoe zay majorité nge am'izao tokony ko hanolotra ny anarana ho premier ministre manjavozavo le izy ambigu tsy zavatra mazava loatra zay natonga le hoe ny avoakan'ny filom-pirenena anankiroa nametraka hoe mangataka fanazavana raha mbola afaka manome fanapahana vaovao ny ACC tokony manome fanapahana vaovao mba ialana koa
hoe tsy ho raisiny filohan-dany fahefana ka hoe hitondra ny tany tsy fanjakana. Marina fa misy ohatrany hoe fikorontanana a Madagasikara amin'ny alalan'ny hoe fiorosoana an-dalambe, fa ny état d'urgence angamba tsy de tokony amin'izao fotoana zao anaovanan'izany raha hitondra raha zany kinano hitondra filaminana. So de mba hanome fahefana feno zay ankoatra le fanapanataony ACC ny kendry atao ny filohan-dà hoe aka le fahefana. Ka zay zavatra rehetra zay ohatrany mampantany tena ny olona tsotra koa moa ny tena de hoe inona marina moa zava-misy eto Madagasikara, satria ohatra sakodim-panina tsy tanteraka amin'ny tokony ho izy a ny fanapanataony ACC. Eo vao misy koa hoe anao kôry politika, marina fa kôry politika voalaza ao andiny anatin'ny fanapahana iny, fa ny akôry politika zay ijabahany le mpanao politika zay efa tsy eny efa tsy tableau, iza moa nitarika ny tolona ka natonga hoe ACC namoaka fanapahana nisy olombavoaka telo amin'ny fitopolo, naninona moa tsy araka ny filazan'olona hoe zay namony voay miravaka ny vangina. Tokony any no mandany le izy. Za miteny zao tsy nomenyreo tsolombavaboaka tena amin'ny fitopolo volana na hoe nasainy hoe dana mankany amin'ny émission spéciale amin'ny record, fa maha olom-pirenena manana didy mba hisiny mpitoniana mba hisiny hoe zavatra mandeha eto amin'ny firenena aloha mba hiteny ihany satria tokony mba miteny. Ka zay no afany miteny hoe aoka re mba ny ara-dalàna ataontsika navoakan'ny ACC no araina ny akory politika izay fizana seza ny vokany de hoe ohatra ny panorama 30 octobre ny panorama ina ny vokany de antsika fa hoe fizana seza ny fisilaina miza tokony fisin'le hoe fampiresahana izay akory politika izay ilaina fampiresahana mety zay, fa ny hoe fampiresahana isiny tombontsoa satria inona moa natonga le tolona zao le tsy fanajana n'le hoe solombavoaka amoaka ny heviny amin'ny tokony ho izy. Miteny solombavoaka telo amin'ny fitopolo hoe nisy kolokolo tao ka raha fefa fampiresahana anaja ny hevitra amin'ny maha mpanao politika fa indrindra hoe amin'ny ara-dalàna tsy maninona, fa raha hoe fampiresahana amin'ny akory politika izana seza zay ho tombontsoa manokana tsy hitsinjo ny fiovana tsy hitsinjo ny tombontsoam-bahoaka zay kosa de ohatrany tsy mety fa mety hanova zavatra ake vao afaky maly tamin'ny alakamisy teo ny mafanambarana ihany koa ny fianakaviambin'ny folo alinda izay mampirisika ny siny izay hoe fampidinina ny siny akao politika izay mety tsy hanova zavatra zay raha hoarina ny hoe akao politika sy le décision ny ACC izay betsaka ihany koa nyteny hoe aleo zay décision ACC any notapahana fa zay akao politika zay fizarantsezany ambadika io ohatra mitovitovy sema tamin'ny le 30 octobre le kaotobanoramay tamin'izay fotoana moa ministre en défense général Makavelo izy misy anisany nanery hoe ao anareo a mihidy ao anareo aoikiloa tsy vaoko anareo raha tsy vaoka ny accord politika mety io koa ingy le sema e de hoe miteny koa zay ministre en défense amin'izao fotoana de hoe raha tsy misy accord politika avoaka anareo a de raisina le fahefana mitovitovy le sema ngy e fa izy moa nambadika an'io apetraka fantanina izy nambadika an'io efa namoaka ny fanapahana ny ACC zay fanapahana tsy azo valozana irrevocable efa tompoko efa nompoko dila ngy le hoe raha tsy misy akory politika de afaka folo andro de miatra avy atrany ny fanapahana ataony ACC, zany hoe ti ala ny fanapahana ataony ACC zay irrevocable ny akory politika. Mampantany tena koa de hoe accord politika ve mbola ambonimbola lafandrena zay accord politika avy amin'ny sokajina parti politika zay efa tsy hita maso tsony raha ohatra ka accord politika io miaingy amin'ny referendum mety ikena izy hoe ara-dalàna izy mba hoe conforme la constitution, fa ny accord politika zay
ni égal ni 300 partis politiques ni un cabron les 300 partis politiques de quoi si pas il faut citer ni si est un pour la politique si ma sœur me roule ça fait dix ans la mère na député fait le flipper nina ça ne veut pas savoir ça de quoi à ton marionnette zin roule la reine bah ici n'importe politique y est là non pour la panatone c'est c'est de où tu butes ni ça on va discuter mon voisin mais tout tout est venu c'est fait mais c'est venu caca mais ici ni du camp politique. Amener ces femmes loutre ni un conzakana. Si ardala ni zamloué, fa si ma fille loutre ni vit pas pivana. Nan fitanga nan tiu, managana si diwe, et fa maru ni critique maru nzapoto la zin. Kazo yib zamloué, amener cor politique. Amener ces femmes. Si légitime, vil vil mitzi. Zone yantou. Ni membre se fait marové a aviam iz. Antouk iz, fikam banana iz, renantouk ren, fikam banana ren, pe manarats mangeka, eran fart rompropoul. Mba visible, mba dynamique, mba actif arve, ni vond la misis ren. Sa we, nou houni, mahaï. Tao fitondrana de négocier le décret de nommer de lasa membre CFM fanta de volé tatara veni fanta kay CFM yo zo de tarika ni accord politique velo ni ici en personne CFM en personne c'est légitime amnay légal c'est légitime ka zelo mo pantantina de we nan accord politique tatra zavatra c'est légitime déjà c'est légitime. Ari, y a quoi pour le tribu, metti à toi, l'anacré, y a l'anamni, fana pan ton CC, zé a CC, fana pan, zé irrevocable, ça se voit. Car zé le moïta, oui, si le système l'aise, zé, c'est bon, nous, quand on a tenu tiramon, pirinéna, ni pas tatena, nous, ça a de quoi, membre consultatif du Conseil économique et social des Nations Unies, en oui, statut consultatif spécial, deuxième ténué, c'est type cautionnel. Dans la politique, il y a des gens qui ont fait un peu de temps. Ils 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 ont fait un peu de temps. Nietzsche est un candidat, il a été offert dans la tête. Aujourd'hui, on a fait un fait en fleuriste, on a fait un bon voisin. Marc a fait un peu de temps, on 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 a un peu de temps, on a fait un ari yarayasa amin'ny tontolo manodidina amin'ny sehatry ny fampandrosoana tena izy fa tsy hoe yarayasa indray amin'ny mpanao politika galifantsy lapitsiana amin'ilay fomba fiteniny tanora amin'izao fotoana manjary hanimba zavatra indray aorinan'izay ny masotsivana ny kritera takinana zay mba olom-baovao zay ieny e olom-baovao aloha ilaina e satria manko a io ety ampioa indray ny fomba fijerin'olona hoe amin'ny resaka politika mba ilana amin'ny fomba fijeriko hoe natoetsaina hoe leo politika zet sa la politique ah tu casses la politique ça ni fait rien d'abonné en douane ni zet tu gourmand rien ni ni à ton sein ni bahoura et à l'envers tu gourmand titan d'azan ils ont mis titan d'azan titan d'azan voulait pour le but fa à où ne fait ni où si fa ça y est non oui titan d'azan de anmi an douane titre ama titan d'azan. Zay zavatra zay tena zavatra ngeza mihitsy hoe tsy vitany hoe ti tandrazana mbava fa mila fahasahina. Inona ilay fahasahina? Miada ny fahantrana, miada ny fahantrana. Donné maro samihafa mivoaka dia hoe 72%, 95% ny vahoaka malagasy dia mahandro daholo, miaina ambaniny 1 dolara zany hoe ny vola miditra amin'ny tokotany iray isan'andro fantana izy.
azo mitotsika hoe raha $1 ataotsika hoe 7500 francs na 12500. Inona zavatra azo n'izay vola zay? Ny kapoka raimbary ataotsika hoe 2500-3000 francs. Ny vidinina amin'ray kilao 45000 francs, 50000 francs. Any amin'ny déco manko ny nanofina any amin'ny 90000 francs. Antena lafa. Inona moa azo n'izay? Tsy misy zavatra azo. Ka zay masa miady amin'ny fanitrana zay lalipaka amin'ny fiainanam-bahoaka amin'ny malagasy a, io ny tokony hoe kritera fototra. Ohatra, ohatra tokony manao fanamby izy hoe ataoko ny abrogation ny ordonnance zay ny resy Ramanantsoa tamin'ny 1973, ordonnance 74 sy ny ordonnance ordonnance 73-014 sy ordonnance 013-015. Raha masa izy manao abrogation io, za miteny hoe aa io tena olona ka midavonina io. Manaoany mety firafitra an'izay io ordonnance 73-014 73-015 io dia nampiakarany tamin'izay fotoana tamin'ny 73 ny Ramanantsoa ny vola tany amin'ny faritany da nampiakatra tety amin'ny faritra Antananarivo le concoura centrale. Zay nge natonga hoe tsy nitovitsony ny fiainana tamin'ny premier republika sy ny republika fandiby na tamin'ny deuxième, troisième sy quatrième zao. Mitotongana foana foana ny faripinin'ny boka malagasy. Mahay anafaragidiny zany ny larany Madagasikara erontolo zao. Fa naninona moa nampiakaranan'io? Baraky mipetraka. Fa naninona moa filoha zay nandimby teo tsy nasa ordonnance io a mafaka am'le zifre parvoir d'ordonnance zany filoha tonga io? Tonga de resy io aminay ny kritera matotra sy voalohany ary azo tsapahina hoe volona sa tsy volona le olona io. Raha mbola fitavatandrasany e olona mivavaka e olona zao hoe tanora aminay zany a blablabla zany, blablabla zany, satria ao ny fototra, ao ny fototra. Tamin'ny fotoana premier republika zay nisian'le vola 80% nampiasain'ny faritany tamin'izay fotoana tena afaka nitsidy zavatra maro. Ohatra ny lalana isaka distrika nisy atao hoe service pont et chaussée. Rehefa misy loka ny lalana sy ny tardy a tsy mangataka hoe décision avy aty amin'ny fahefanafolo be fa ny ao amin'ny distrika ny pont et chaussée de manokana efa misy budget ao izy manokana programme fotsiny manao ny entretien. Ohatran'izany koa ny fahasalamana, ohatran'izany ny fanabeazana, ohatran'izany zavatra maro samihafa amin'ny service sectoriel maro samihafa. Foana iny satria ny 20% foana ny hidina fa ny 80 niakatra ka hatramin'izao. Iny bokany ny totongana fiainana fiainany tokoatany malagasy rehetra farangidiny ny misy larany Madagasikara. Ka raha mitenana hoe inona ny kritera, inona ny sivana tokony atao a aminay de hoe manao fanamby zay kandidaty tokony io fa raha izy masa manao abrogation ordonnance 73-015 na 73-014 aminay de hoe za amin'ny personne tsy fidy azy. Inona ohatra mety miantony tsy nahatonga le mpitondra nanaraka azy tsy nampiatra an'izay tsy nampatehaka indrindrindra? Mety ho antony ara-toekarena ve sa ara-politika? Tsotra be ny le izy, tsotra be ny le izy. Vola efa ampiratanao ve de mbola hozaraina indray zany averina? Anao taloha zany tsy manam-bola kely fotsiny mba jereo amin'ny alalan'ny ordonnance ny raisina fotsiny de ara-dalàna ny fampiakaram-bola rehetra zay avy amin'ny faritra, avy amin'ny faritany de androany ve anao de tonga filoham-pirenena de hoe anao ny président? Anao ve mbola betsabaa io koa moa lobbyny maro samihafa na lobbyna politika io na lobbyna ekonomika io na lobbyna sosialy teny hoe aa tazony président tazony io fa tia ny kapitaly Madagasikara, tia ny fitatra Madagasikara fa ny faritra zay ataontsika hoe tsy lalana na ratsy lalana na
anantsimo zay misy kere misy tsiampisakafo ny lalana ambilbe Diego zay natao taloha tamin'ny 2 heures de temps efa atao 4 heures 5 heures de temps zao fotoana asa mivakitin'olo amizay président teny fotsiny hoe atao fivotasoni fanamboarana azy ohatran'izany koa ny ambilbe Vemary asa mivakitin'o zany président tao foana tantany io ino voka mitotongana faripinany malaka zay aloha mbola namijamilazany zany masamyteny koa de hoe tokony atao ny caisse nationale de solidarité mba hialana amin'ny hoe déséquilibre régional na territorial am'izay raha ohatra ko hoe misy faritra zany taratara amin'ny fampandrosoana de mba vatsiana izy fonds spécial amin'ny alalan'ny caisse nationale de solidarité ny mahasamihafa azy amin'ny FDL ny FDL moa de tsy mo le avy amin'ny mena fanjakana ny député député de amin'ny district sy ny ela tsy na mikotra ny miky satria na ny FDL tsy mitana amin'ny tsy tapo tsy fatako ny tsy inana manasy to ny dego to kanana ngamba la voir to to grand pouvoir zay tsy mitovy le montant tete bola zay trolanina koa zaho tsy teniko hoe amin'ny faritra hafa na distrik hafa ahoana moa ny contrôle any zavatra io koa iza moa ny manery ny député na ny distrika anao tetikasa ohatran'izao mitazina fotsiny bahoaka mimpirenena zao fa zay aloha miteny hoe misy samihafana izay tsy mitovy velively mihitsy fa ny caisse nationale de solidarité zay tiana itenena de hoe zay isi ny équilibre régional et territorial ny madagasikara zay ataontsika hoe mety angamba ny premier ministre tanany zavatra io mamalebe gouvernement azy satria izy no volo responsable fitantanana ny masiny administrativa eto madagasikara izy no malala hoe aiza ny tokony ampina aiza ny tokony amboarina aiza ny tokony hanaovana an'izao fa le fanapaha-kevitra avy any amboniny ohatra mety ampiova an'izay fomba fitantarana sy mirafitra zay satria mety hoe mitantana fotsiny izy mahafantatra hoe atsy ny kommune atsy ny distrika mila an'izay fanampiana izay fa eo amin'izay zany ilana hoe iza ary le omena ny laharam-pahamina ao anatiny satria anisan'ny mampisatra ny fampandrosoana ihany koa ny fanaovana hoe manavakavaka hoe aleo ary ihany no aleo fampandrosoana aleo aty ihany no atao amin'nytonotonony de izy amin'izay no mety ho ambony mpamiratra mety hana statio mpanapa-kevitra izy rehefa hita hoe ato ny misy amin'le fampandrosoana tokony anompanana an'le vola de tonga de izy en personne no manao sonia mahakasika zay tsy atako mety ivanga lalam-pandrenana na tsy io raha mbola lampandrenana io zay anarana avy amin'ny solombavam-bahoaka zay maro anisa le vorona politika maro anisa amin'ny assemblée nationale anohany anomelona anarana mba afany président manenge prémistre zany hoe mato maro anisa zareo solombavam-bahoaka reo anatin'ny assemblée nationale dikan'izany misy vahoaka maro ambadika zareo io misy mpifidy maro ambadika zareo ka le premier ministre mandray décision zay tsy miangatra fa amin'ny zavatra tena marina zavatra misy hoe ampiasana le fond ao anatin'le caisse nationale de solidarité angamba hoe mba légitima ihany fa tsy hoe ny atonga amin'ny premier ministre io efa tsy manara-dalàna ohatra hoe mbola io le constitution article 54 automatique izy a mety hijery ny tombontsoa isi ny équilibre zany fa mety anao hoe subvention spécial subvention ino mo le affaire ny claudernanatery vola subvention tany nandenazy fa aminay de hoe raha premier ministre zay avy amin'ny solombavam-bahoaka maro anisa zay soloany teny vahoaka maro tsy afaka lalao izy fa tena hoe hitsinjo ny équilibre régional na teto
Zay amma sotry zilanay de nanao tetikasa fampandrosoana atao hoe say fanafozany teny io fa alavaina amin'ny teny vahiny hoe société antsiranaizy harmonieuse écologique société harmonaise harmonieuse intégré écologique zany hoe raha atiko amin'ny teny malagasy malalaka izy de hoe fiarahamonina antsiranana mirendrim-potony miara-miaina sy malaza tontolo iainana ka io tetikasa io a dia avy amin'ny alalan'ny le organisationnay ny mampalahelo fotsiny dia hoe tsy tanteraka amin'ny tokony izy le izy satria zao ny antony io mba anjara brikinay amin'ny ma saoty sivilanay satria misy fiarahamonina telo manko ny amin'ny fiarahamonina fiarahamonina voalohany dia hoe fiarahamonina politika io ny parti politika fiarahamonina faharoa ny fiarahamonina ny fitaovanam-panjakana société publique fiarahamonina fahatelo a ny saoty sivila zay fiarahamonim-pirenena ny fahefatra zay misy ny secteur privé ny mpanao any amin'ny ara-toekarena ka zay mba nitondra anjara brikinay amma solotainany fiarahamonim-pirenenanay natolotra ny fitaovanam-panjakana nisy tamin'izay fotoana moa tany amin'ny mepaty a mbola adamato rivotra kotovaomo ny tao de nandalo dingana maro samihafa nahazo avis favorable tamin'ny direction générale des services fonciers indromatota satria indromatota izy lazaiko de hoe tamin'ny voalohany izy tamin'ny fotoana mbola mepaty zany rivotra kotovao de tatiahoina tamin'ny fotoanany iza moa misy narson amin'ny depaty de mbola narazoko io fa ny zavatra mahagaga de hoe ny atao hoe projet say manko de mitsinjo ny olona zay tsy manantany ka ombina tany amin'ny fomba ara-dalàna ary zaraina amin'ny ara-drarin'la tany io mahatonga anay miteny hoe tany malagasy a ho an'ny malagasy ny tany malagasy ho an'ny malagasy matetika moa feny de hoe tanytsika gasy a hobodony vahina na ho amidy amin'ny vahina ka zay namerina hoe tany malagasy ho an'ny malagasy ny tetika asa io dia manomboka ry amin'ny croisement zao fratana mitarina ka hatrary andranomanitra ambony amin'ny route nationale rncc ny efa misy olo mipetraka ao fa nanay de hoe ho régularisena olonareo mipetraka ao io tany io de tany affecté zany hoe tany mpanjakana amin'ny hoe domaine privé de l'état ny affectena amin'ny service ny eau et forêt ny procédure de hoe tsy maintsy mangataka ny désaffectation efa hita mpanaovana désaffectation satria nahazo avis favorable techniquement parlant sy légalement zany ny projet say tany amin'ny sur domain dego efa namena mihitsy ny dossier rehetra dossier domanale rehetra zay misy ny business plan misy ny station juridique misy ny plan maire plan d'aménagement urbanistique sy ny tany efa nahazo daty aby any tokony anaovana descente anaovana concertation amin'ny terrain tonga avy any de hoe ampiakara ny dossier rehefa naraina ny dossier de latsaka le opposition avy amin'ny ministère d'agriculture élevage opposition amin'ny hoe tsy aza atao ny désaffecté ny tany io ho an'ny projet say kanefa le tany mitsinjo ny fahazahoany le tsy manana chance amin'ny fiainana mba azo tany irégularisena ny
situation lula mpetraka ao ambonin'ny tany satria hatramin'izao zareo ohatra ny hoe misquaty miocupé illicitement fa amin'ny alalan'ny prozesa izay ho tonga ao ho lasa ara-dalàna zareo ho bornena ho hivoaka titre amin'ny anaran'ny zareo tsirairay avy fa rien que 1,7% zany hoe eo amin'ny 20 hectara eo no mba hangatany prozesay ny kozaraina ny hoe olona avy deco amin'ny maha exode urbain azy afindra iry amin'ny atana mitarina sedranomanitra ny ohatra ny olana na tonga ny tonga tamin'izay manakana amin'ny tsy afahana ho manatanteraka amin'izay projet zay zay aloha hatramin'izao na zay aloha tsy nahazo hoe inona ny antony fa nangataka zay ny hoe ahoana moa na tonga ny projet anay tsy mitohy ny procédure nangataka tao amin'ny DGCF zay de notifié DGCF de hoe itinky misy lettre avy any amin'ny ministre ny agriculture et élevage miopposé ny procédure izy misy tavotaotaona io mbola irivako tovao ka eto zay ohatra titena amin'ny andriamatoa rivako tovao hoe raha mba nampoizinao nge le hoe ity zavatra ty miseho amin'izao fotoana le zay fitakiny sombavaboaka telo amin'ny fitopolo ny fiovana zay mampikotsakotsana ny fahefanareo mety nataona ohatrany hoe averiko indray de hoe sauval de bataille ny prozesay satria io ny mitsindriny sosialy ny vahoaka malagasy hanome tany amin'ny ara-dalàna ny tsy manana sansy azo tany anatsara le imazinareo satria olona any amin'ny 15,000 no hazo tombontsoa ary mety atao copie collé amin'ny faritra hafa zay moa mahatonga anay ny teny hoe raha zahay manakana feo nakana hevitra amin'le hoe zone économique spéciale mba nyteny zay hoe io no tokony mba hoe fototra inspiration natao amin'ny resaka zone économique spéciale satria tany malagasy ho any malagasy ny malagasy ny voalohany raha tsy manam-bola izy omeo vola izy atsanganony banky zay ahafahan'ny malagasy mahafaka hoe manao projet d'activité économique de ny sidrevenu ho ahafahany miaina ary ahafahany koa mivoatra amin'ny fiainana fa tsy zay mbola izy de hoe fanaovana position zay zao miteny de hoe ho entinay any amin'ny conseil économique et social nations unies io tetika sasa io ho lasa pilote amin'izay firenena zay tokony ampiasana azy volona amin'izay ny madagasikara raha mbola say ve nareo raha mbola fitondrana iteny hoe tsikenay a io zavatra io lasa pilote aminay aha zay afirany madagasikara zany hoe mpitantana madagasikara anareo sy ny any amin'ny nations unies fa zay kosa hama zahay statut constitutif et spécial ny conseil économique social des nations unies de hoentinay le zavatra any amin'zareo iedivanay le zavatra mba ho lasa zay ka io no mahatonga anay miteny koa de hoe ity fanjakana aty ohatrany tsy mijiry tsy miheno tsy mitady ihona ny fomba entina enina amin'ny fahantrana fa ohatrany hoe mitady fomba entina anaovana bizina aiza le fomba anaovana bizina mba ahitana hoe vola bebe miliara zay ketakina miliara tampotoanany alohan'ny fety fitandany tamin'ny yapona nisy nyteny tao ankaikin' zareo de hoe raha manana miliara anareo de voakanay projet say de mitohy aiza nananany miliara raha manana miliara ve zay tsy efa nataonay mtokony izy le izy eto zay mbola misaotra ny ambasady japon nanaiky na matsy vola ny tokony hanaovana ecole eri anatin'ny projet say tanamitaraka atra andranomanitra fa nataonay abetaitra le izy fa any tokony ampisana le izy zay mbola ataoko hoe mampiseho fa vonona zay hanao le titiasanay na eo ny fisakana nataony fanapanjakana mbola vonona trany zay zany hoe vonona zay hitondra anjarabokinay amin'ny enda fatrana to madagasikara ovelabelarantsika misimisy mahakasika an'izay teboka farany teo izay fa raha tsy diso aho anisan'ny tetikasa izay efa nahazo fankatoavana nyreo vahiny efa hitan'izao hoe mandeha amin'ny tokony izy ty tetikasa say ity afaka retraretina ve tokony hoe mba anitarana tsy hoety madagasikara fotsiny ihany na tsy ho andigo fotsiny ihany fa hiparetaky maneran'ny nosy aloha voalohanyndrindra satria efa manomboka amin'ny pensionne resy lahatra ihany koa ny vahiny vo tsila koa ka fa zay ny hoe pensionnena mahatena hoe afaka ampiana amin'ilay tetikasa izay ataonareo zay moa tonga anay mbola miteny teo de hoe sorana eto a ny ambasadeny japon nanome vola zay tokony nanaovana ecole
tao na tente kiasa tere atanamtar na andan mal de na final day sa tibo la tiyas le tan bula tsi desafekte impose le tan de na final day rin betaito mar na tena mar sa tibo anisa ni motif na gatana yu bula ito na masadza po ba anamarina ang fitropanzakan na pawi yu tsi bidon yu pose yu so de mo itanay de we ah reto ge ulla avy any amin'ny sisiny na hoe reto ge ulla tsy milay tsy izany le izy fa reso amin'ny tokony ho izy ny tetika asa zay ampiritana anareo zay natolotra eo anareo zay fanomezan-tanana amin'ny ady amin'ny fanotrana ka tsy adala ny ambasaderan'ny japon nanao sinonaka taminay ny fanomezam-bola azo everina koa fa ho azo tantarana copie-coller eran'ny madagasikara zavatra io satria raha vao valide fa hoe ho pilote ny tetika sasay amin'ny firenena maro samihafa zay a partir ny validation'ny conseil commission sociale nations unies eto madagasikara anaovana azy voalohany eto madagasikara anjaran'ireny organe subjudiciaire ny nations unies ireny tsy maintsy miara-miasa amin'le tetika asa satria tapaka au niveau ny conseil économique sociale ka raha zay tanteraka masamiteny zay fa de hoe reny ady tany reny ataontsika hoe le olona bodintany hatramin'izay teo nanamitimilaly ka tonga ny safany bodi fotsiny mety ho vitsivitsy dossier civil amin'ny ady tany ao amin'ny tantany mahakasika amin'izay sosialim-bahoaka izay satria efa miresahanao teo moa ny hoe ady amin'ny fanotrahana te antany ny hevitra re ihany koa ankoatra an'le tetika sasay zay efa nivelabelarina ao teo amin'izao fotoana izao samy miseho ty tandahadony rehetra nisaha teo samy mana hoe tetikasa hoentina ampandrosoana ny sosialim-bahoaka e mivahoaka aloha ambony e mivahoaka ny tena andriamanjaka e fa nyzava rahatsikaritra matetika le vahoaka le hoentina atao hoe bouquet émissaire na io vahoaka atao fitaovana intseho io mbola tsy mahatsapa an'izay hoe tena hoe fampandrosoana zany any anatin'ny adilany eto a dia ohatra ny fanadiovanao eto tafitro anatin'le tetika asavy izay hoe ahoana ny tokony ahafahany vahoaka maina ampilaminana aloha sy ahafahany mampakatra ny fahefamividy teny fahefamividiny malagasy mihitsy mambany ka mipiaka an'izao fanotrana zao zay aloha mahasamy teny fa ny resaka mandeha amin'izao fotoana dia ohatrany hoe diso fiverana zao ny antoko ny javatra tetazay zany hoe ny accord politika zay ketrehna ry sesiny vato aminay de hoe ady seza tsy io ny laharam-pahamehana tsy io ny tokony atao fa avelao ny didy na hoe fanapoana zay tsy azo valozana ny acc ampiarina amy tokony izy ny laharam-pahamehana de hoe ahoana ny io ampitombo ny ativilaniny isatokantsanony malagasy raha ohatra ka hoe mikatsaka ny ady amin'ny fanatrana marina mpanao politika tokony zay ny adidiny amy mampanao politika azy zay moa ny mpanao politika de hoe ijerevana ny fomba ahafahan'ny mpiarabelona ahita fiainana milamina sy mandroso miaina amy filaminana sy fidaritra raha zay ny taotsika hoe adidy mpanao politika tsy tokonyle ady seza maniny moa zay tsy ambony seza mahafaka mitondra prozesay amin'ny ady ampanitrana fa maniny nareo rahatra ambony seza tsy afaka manao an'izany fa mila ambony seza ihany zay moa tonga hoe tsy any le izy ny laharam-pahamena de hoe ahoana tokony atao aminay a voalohany de hoe raha tiana marina isiny hoe revenu ny isaka toko antrano malagasy avita hitsinjo ny ray volana fa tsy hoe olonana tapatapaka ny andro na iza kory tsy tapira kory ny 15 oro fa efa nylanina ampilatanana zay moa tonga atsika hoe tsy ampifahefamividy mitotokonana ny vola malagasy ny fiaraikarena ohatrany tsy misy satria ny zay bazy ny fisiny fiarakarena amin'ny alalan'ny exportation de tsy manao politika na relance ekonomika ny fanjakana raha misy ny politika maritra mikasika ny relance ekonomika zay voalohany atao amin'ny
exportation, bah ici vous l'avez une bite, n'a produit locaux, n'a produit d'exposition marsabiam, n'a coup à ton tourisme, à ton pombarita, à la tsaran, si nous subit cette marite, c'est un arrivian à guetour dans un aéroport international. Maro faritra izay isina site ecotouristique mahasarika ny vahiny, vahiny mitondra vola vahiny, devise mba isiny hoe balance de paiement, mba isiny hoe balance commerciale, mba afaka hitsinjo ny fikarany arikarina. Fa tsy izay ilay izy, fa variana amin'ny lalao politika, variana mitady ketrika aizany tokony ahitana miliara bebe. Va fana hoe petraka tsika mba tsy voty izay mitana ny lezana amin'ny dekoa hoe mba tsy voty tsy hoe ministra ihany anao tsy hoe amin'ny PM ihany anao mba afaka miala io de hoe mba misy 4-4 mbasy vila mba misy sosao izay ve ny tanjona sany tena tanjona de hoe ahoana tokony atao mba hisiny aty vilany tsirairay ho mahavelona azy fa tsy hoe tapakibo tsy mihinana maraina zara mihinana atoandro fa ny aminareo izay vomba mihinana kely ka tokony apetraka ny politika sosialy matotra zay zao afaka manome sosikevitra efa nataonay zay le sosikevitra aty mikasika ny hoe fiahina ara-tsosialy zany hoe mikasika ny fahasalamana sy ny retraity ny fikambanana misy tao anatin'ny plateforme anay a de efa nanao n'io voalohany tary amin'ny garotera de gosoresy nentina ny mpikambona an'ilay syndiqe tao anatin'ny 3F nandeha ny afiliana tany amin'ny knapsa simidy fa noho ny zavatra tsy mbola ara-dalàna ao amin'ny fifesana tamin'izay de ohatrany bloqué fa mety formule io fa sainy kosa ny lalàna tokony avozina mikasa fiainana sosialy eto Madagasikara firy isanjato ny voaka malagasy mbao mahita ny assurance santé sy assurance ny retraite firy isanjato zay moa tonga hoe lasa vesatra ho an'ny firenena ny olona reny rehefa marary zay tsy manana assurance santé assurance retraite ade ho aiza manara-penitra na aiza na aiza tsy maintsy vola mivoaka obolana any aminay de hoe trobany teta raha tsy misy vola de tsy avoatsaby ianao aiza ny fanafody raha tsy misy fanafody a tsy voatsabanao vo malikomaly anareny de hoe reny olona misy filana amin'ny insuline mila 150,000 francs par semaine zay vao mahafaka manao besoina injection insuline raha ohatra ka olona reny tsy misy revenu manao hoe sous emploi mitadola atsy mitadola aty fa tsisy revenu fixe vokany de hoe matimaty foana olona izy ireny malagasy izy ireny ka aminay de hoe raha tsy izay ny tsonjovina ny marariny vahoaka ny fahasalamana ny fomba entina ampiakarina ny fahefamividin'ny malagasy aminay de hoe mbola zavatra blabla ny accord politika zay miteraka ady seza ny tonga eo amenny paosiny a fa sosikevitra anakiraiky io de hoe mba hialana amin'ny hoe redevabilité ny olona nanao signature de décret de nomination zay moa nanao sosikevitra manina moa raha atsangana na instance anakiray na institution anakiray manana vocation hoe fanandena au fonctionnaire de l'état fotsiny ny tokony membre ao de hoe président de la république ny premier ministre solo tenany na président de l'assemblée nationale solo tenany fitondram-panjaka isam-paritra solo tenany fiaramponiam-pirenena solo tenany secteur privé reo rehetra ray eo no miara-misony collégialement collégialement isaka nomination ny haut fonctionnaire de l'état amin'izay fotoana ny olona tendrena ao anatin'ny ACC tsy afaka tentsony hoe raha tsy hanomoaka an'ity ange abroge raha tsy anao an'itya zareo amin'ny général ny tendrena aminao promotion de mety tsy ahazo promotion e ka zay no afana miala koa de hoe mba hitsinjovana hoe ho fiainam-pirenena marina tsinjovana fa tsy hoe nomination
dia mitsindro redevable teny le olona nanome fa ny tena zavatra ma maika sy ny hoe priorité adino ino priorité ny antibilany tsirairay ny fahefamividy tokony miakatra ny fahasalamana tokony assuré ny retraite tokony assuré ny asa tokony mena tanora na ny olona fa tokony mahazo asa de mahazo asa aiza politika ny asa to Madagasikara mba titena amin'ny fitaovana manao amin'ny fotoana manao reconnaissance moi zao mba calculenareo tsara firy marina mo ny olona tsy anasa to Madagasikara na tanora io na tsy tanora io na diplômé na tsy diplômé na nadifianarana na tsy difianarana na iltre na tsy iltre satria raha tsy mipetraka ny politika ny asa to Madagasikara iasa ange fototra ny fivelomana raha tsy misy asa anao tsy misy revenu raha tsy misy revenu anao tsy velona ho lasa vesatra ny fianakaviana lasa vesatra ny fiarahamonina lasa vesatra ny fianam-pirenena any tolokevitra maro samihafa moa izay na osy ny vahinitsika teo izay fa samy mandray ny anjahatra andika daholy na ny vahoaka io na ny mpitondro izy zay mbola hitondra io mba fahafaharatsy ny hoe mba maka santiena amin'izay efa ny onkevitra sy ny tolokevitra zay satria ny zavatra tsikaratra koa nge perisa amin'izao fotoana izao misy ny sosikevitra fa misy any koa ny tsy valana satria tsy metimety amin'le fomba fijerinyla izy na raisika politika ohatra tsy metimety any koa amin'ny karazana idéologie ny politika izay mitondra fa avelantsika aloha ny mahakasika an'iny fa manarapaka ny fiarahantsika fa aloha aloha resaka fifidianana ndray sika aloha eto hoe satria tafitra ao anatiny ilay fanapahana ihany koa ny tolokevitra ny tokony anaovana ny fifidianana mialohan'ny fotoana samy mandrohitra amin'la daty ny olona mpanara-baovao ny mpanao politika fa etsankila ihany koa misy ny de manany kajikajiny ihany koa amin'ny tetiano fifidianana eo moa ny metreritra hoe anafaraparan'ny volana aogostra voatsila ihany koa ny fonolevitry ny seni milaza hoe raha tokony izy raha ohatra hoe ho anticipena mialohan'ny fotoana zany io daty fidiahana io de tokony eo amin'ny volana oktobra eo raha ho amin'ny folesy manokana hoe sy ny mpiaradia aminao ilaina ve ny afahana manatanteraka ny fividiana melohan'ny fotoana ary marana fa tsy semi anao fa raha ohatra ampifandraisitsika amin'ny voalaza lalampanorena la izy de aiza ho aiza amin'ny fotoana tahaka daholo na rosy na tsarosa nge tsy maintsy ho tonga any koana atsika na afaka roa volana na afaka telo volana na afaka ray taona na afaka roa taona na hoisy mandana transition vaovao ndray eto tsy maintsy ho zany koana atsika satria io mba anisany hoe conditionnalité apetraka ny comité personnel hoe filom-pirenena voafidy lany vahoaka fa tiako sarita ny saitsika fotsiny de hoe efa misy fifidianana valo angamba isy teto Madagasikara fifidianana filom-pirenena inona ny bokan'izay zany hoe fijeriko manokana amma za filomisatamizaka amiko a tsy fifidianana ho filom-pirenena ny vahaolan'ny firenena aty io nge napetraka anao io babakoto napetraka anao io kisonge mandeha foana io e mandeha foana io e mandeha foana raha firenena mandeha foana mandisina masina administrativa fa ny tokony izy de hoe raha ifidiantsika raha anao fividiana ihantsika voalohany a seny io ve a ekeny rehetra atokisany rehetra efa namoaka sosefitsika ty zay tamin'ny ra manjera vavitany avere na omeo fokontany manao io fiditanana fividiana io maninona moa ny fokontany asaina manao recensement satria izy malala hoe ity olona ty ao anatin'ny fokontaniko ity efa maty ty efa ny fintra izy koa no entina manao validation ny zavatra io manentina ny olona hoe tongafa ty jeriny anaranao mbola izy ko no mi anisan'ny président ny bureau de vote ny filom-pikontany mbola izy ko no mitana le vato le amin'ny urne manaritra azy any amin'ny CRMV fa ny matetika de hoe afa ny vokatra mivoakary amin'ny tableau ny fokontany amin'ny APP na tsoktoko aiza amin'ny ariva le manao décompte afa tonga ry amin'ny CRMV afa tonga ry amin'ny CENI afa mivoaka any amin'ny mpamoaka azy amin'ny adalàna f
fantatra met Suisse ve courre électorale spéciale na Suisse nambla si segan fantatra kaze mo no Suisse kevta we maninna mo ni asa rehetra omena fotany fa maninna raha we ATV ni fokontany io am teknisiana na marsa mia omena fa ifany am ti ndraiky mitoraka ty zay mo samy teny hoe mitovy hevitra filoham-pirenena zay hoe me fahefana ny foto ny fokontany satria ao no engian'ny fahefana rehetra ao no misy ny fokon'olona ao no misy vahoaka ao misy mpifidy fa reo olona reo ny fokontany reo raha ohatra ka hoe omena technicité omena formation ohatra ny ratsy mangesin'ireo minimirina marimarina fa ny lisy mpifidianana ho tonga io de lisy mpifidianana marina mety misy latsaka ataontsika hoe 1% 2% ny fraude mety ho vitsivitsy ka rehefa amoaka amin'ny boka fitenana izy de mitambatra anaty distrikt ray iny a do lasa bokam-pividianana provisoire fa aty amin'ny instance ambonimbony zay mamoaka amin'ny ara-dalàna no mandray lay izy am'izay a tsisy tio ny latsaka avy ambrony fokontany makaty amin'ny SRMB mba dinio kely ange amin'ny heure du matin minuit alina ny fokontany milanja le olona makany amin'ny SRMB na izy ko tsy omena frein taxi tsy omena tômôbila ny ankamaroany zareo io fa mila baiky hoe mila tonga any amin'ny SRMB am'izao raha sanatria ka misy olona manome vola azy de hoe ovainy vatao zay no mahatonga anay miteny hoe ome fahefana ny fokontany ny basket fonty o eto zay manao antsoava amin'le comité international ny basket fonty zay omenareo reo a azo omenareo ny fokontany tsy maninona raha mbola andreo mitantana azy fa tsy maintsy mila vola zay zavatra zay ka raha ohatra ka hoe zay tanteraka satria io akaikikaiky ny fokon'olona akaikiky ny mpifidy hai ny mpifidy atotsy ny mpifidy masamy teny zahay fa ny valim-pifidiana tonga io a de valim-pifidiana mary zay tsy miteny hoe seni hangalatra zay tsy miteny hoe seni tsatokisana fa ny zavatra misy taloha sy ny mbola ho avy miaiay zahay satria ohatrany hoe mbola ho ihany hoe misy avany ray ihany ao anatin'io misy olona ray ihany ao anatin'io anatin'le seni ny filohan'ny seni tamin'ny lasa senity de lasa ministre affaires étrangères zany anke zavatra mampiaiay e ohatra hoe promotion vita le didy a de atinao zao tsy fantatra hoe ity senity ve raha tafabakao ny adidiny a de lasa ministre sa lasa ambassadeur sa lasa ina indray fantatra ka avy reny fotony ny fahefana avy reny fotony ny fitantanana fidianana fa ao na kaiky ny mpifidy a ao no malala hoe izany mariny izany tsy mariny makasika le daty le daty a azo io ndeha ohatra ny formule mba tsisiny hoe desiansin'ny président de natao hoe aleo a anticipena ny élection satria afaka amin'ny démission izy a raha ohatra ka hoe daty renoeny de hoe 29 ao zany hoe atemy 29 juin tokony démission président zany hoe atsika zao efa hiditra androany rarapitso ny 31 premier juin zany hoe anatin'ny 28 jour fotsiny ake président io e atokony izy zany hoe mba afoaizina fotsiny hoe le fempotoana ipitran'ny président io a défaut de science aminay ohatra formule zay nataonjareo ka raha zay ny mampitony raha zay ny mampilamina tsy maninona fa ataovy am'izany fa ajay fotsiny le didy ny fanapanataona sise so de hoe misy aryko tandrombosina ndray teny hoe aha nenay tena izy raha tsy voaka mitokony izy ny accord politika ary a de ho raisin'ny aryko tandrombosina zay tokony tafika hiaro ny aina sy fanany bahoaka lasa hiaro ny tombontsoa zay apetraka président io tsy vetinef zory tsony fa mety hitatra mety tsy ampitondina aty mety amitanao azy fantatra fa eto zay mbola manaingany faendeny tsiraray atsika olo-kendry olo ty filaminana olo tia fihavanana
rehefa io ny tapaka dia atoy ia magnapakana ny fiarahana isika hoentina ilaza ny fintina retraretra izay fanorisahana teo ina tokony hafatra mafonja izay fampizarana mpijeryantsika maneran'ny nosy eny fa nany amin'ny nosy ravavy izay mijeryantsika amin'ny izao alina izao hoentina andravoana izay fehikevitra sy izay torokevitra sosokevitra maro isan-karazany izay fametinao teo etoko zay moa amy maha olom-pirenena voalohany a anay a tsy maintsy mijoro zay moa le anisany mba anaranay keo natoy plateforme de hoe mijoro mandroso tsy maintsy mijoro ary mandroso ny sosikevitra mba sy io firosoana amin'ny fampandrosoana firosoana amin'ny fiedana ny vaoka malagasy mety enona zay mety tsy enona zay mety atao hoe miredireidy zay mety atao hoe tsy miredireidy zay fa zay tsy maintsy iteny tsy maintsy iteny satria manana gidy iteny fa indrindra hitondra teny ko ny firamonimpirenina misy anay any amin'ny seritra ny conseil économique sociale nation unie amin'ny le 22 juin ho avy io any New York io satria nangataka nandefa consultation zany zareo hoe inona moa ny fiaramiasa tokony atao na tsara ny fiaramiasa tokony atao amin'ny sosivilina zay efa nahazo le mandat statut consultatif spécial amin'ny nations unie inona moa nations unie nations unie le manana tanjona hoe ozone 2030 zay mbantoeranao de hoe fiarohana ny zon'ombelona ny zon'ombelona matsinona fa zay ady amin'ny hoe fantrano ady amin'ny fanakitsana ny fanalana haina amin'tsy tokony izy ny andriamanitra ny nanahary ihany njanahary ny tokony manana fahefana analany aina fa tsy nyombelona fa tsy rekision mina tafika na minany ny raiky tondra teny zay mba isimy to antsika fanajana lalàna manomboka amin'ny lalam-pandrena ka atao malalàna maro samihafa to madagasikara mba isimy état de droit izay hiteraka ny hoe bonne gouvernance eto madagasikara zahay na tiana na tsy tiana dia partenaire ny fitaovanjakana amin'ny ma sotsilanay inona moa zay tsara tsy inona moa zay tsara fa zay tsy mitsy tena ka ny tenambara de hoe aoka re raha mbola hifampihenantsika aoka re raha mbola tokony anao vary sy rano miaraka anatanimbary miaraka amin'ny fisakafonana amin'ny table de tokony miaraka antsika fa tsy anao fanilikiliana satria tsy vitan'ny fitondram-panjakana rery ny fampandroana madagasikara fa tsy maintsy mila sokajonao samihafa anatin'izany firampilomenana ka zay mbola vonona manolo tanana mbola vona ra iasa ary mbola vona hitondra ny fero madagasikara na any amin'ny sitrana sanvenu mba isi ny fampansoana sy filaminana ary paix social ampifanajana lapandrena zay tokony mbalasitsika madagasikara ankasitrahanao tompona anaiky ny vahiny teto amin'ity fandarana manokana teto amin'ny televiziona raiky avy ity ary mametraka ampilomano otratsika rehetra anareo mijiry a saotra koa zany ianao namana alfa nanasa amin'ny anoany dia zay koa ny antsika mamarana ny fandarana manokana teto amin'ny televiziona record tamin'ity ala ity ianao ny tena isaorana izay nanaiky nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ireo mandrapiresaka ho manaraka andray ary dokolasy tokona.